I have often taken these steps down to the market building of Analakely. From here was a superb view of the old Friday market. Here, the charms of the flower market flourished. In place of this ugly car park were pretty white parasols. Leafing through this old 1960s book for tourists, its photos, I remember the parasols of the past. And these pictures also remind me of the photographers' prehistoric cameras that were part of Analakely's folklore. For the ID photos of my childhood, they gave us an instant picture, and at a very good price. A simple meniscus lens, a box as a darkroom, and bingo! Nostalgic for their past splendor, I'm back to the market shops to find an old friend. Look, the market shop's old and roof still making the place look nice. Faly miarahaba anareo aloha zany tonga soa eto aminay a. Ity no atao hoe tsena be an'Analakely eto amin'ny renivohitr'i Madagasikara. Ny tsena sahala amin'izao a dia tena ahitana karazan'olona maro na ny teratany io izay misy sokajina fomba fitenenana maro samihafa. Eo ireo nosy manodidina, eo ny avy any Dilambato moa ny filaza izany, ny any amin'ny kontinanta tranainy indrindra ny Eoropeana sy ny zalaza Amerika sy ny Kelimaso. Vakoka ny ity tsena ity raha ana fa manomboka ohatran'ny moderniser-ndry zalahy dia efa misy indray izany ny efa fanorenana vaovao izany ataon'ny mpitondra, mpitondra ny tanàna. Asa angamba ny dia efa manana efa misy raha mahita izao tsika etsy ananiny etsy izao efa misy rihana. Izany hoe tsena ein ohatran'ny hoe zava-baovao ho an'ny Malagasy any izany. Eo Ambohimanarina izao efa misy anankiray izao nataon'ilay mpitondra teo aloha. Fa ho antsika aty angambany izany an, dia mahavariana ihany izany hoe tsena misy rihana izany raha hoe fivarotana andavanandro fotsiny ohatr'izao. New buildings, modern materials, but a little soulless to my liking. Dia izao, lasa tady, misy moa ny olona izany no miteny hoe very hasina izany ilay tsenan'Anjoma moa izany no filazan'ity toerana ity. Rehefa tonga tokoa ny andro azoma izany amin'izao fotoana izao. Tsy voatazona intsony izany izay le anona izay fa vao mety tsy misy ny olona. Vitsy ny olona nefa izany tsena izany moa izany raha ho kolontsaina malagasy tena eo no mifanerasera amin'izany ny fanakalozana, ny fampivarotana karazana andian'olona maro. Lasa miha-vitsy satria be dia be ny jiolahy izany izao ety an-tsena amin'izao. Na taloha tety ny mba hoe fitoerana mba hifanenana sy mba hifankahitana, amin'izao hitsoahan'ny olona. Ny antony amin'ilay fahantrana, be dia be ny mpijirika, be dia be ny mpangalatra izany, ny mpangaro-paosy, ny isan-karazany e. Mamela 700 kely azafady. Ty aloha ny 200 a. Tena vitsy kely a! Zao. Any ambany any, any mivoaka any, any ny tsena any. Any amin'ny importation. Iny, iny midina iny amin'ny arabe makany. Tena eny ampovoan'ny arabe. Ny tena nahatonga hoe mpivarotra de ny vadiko zany no zanaka mpivarotra teto taloha, tetsy ampita tetsy izy no ny ray aman-dreniny, de fa ny tenako zany tantsambo tafika an-dranomasina, zay no tena asa moa zany, de retirety tao. De nony tonga alohan'ny retirety zany niakatra teto Antananarivo de niasa tao amin'ny tery amin'ny Etat-Major. De inona moa zany no atao raha ohatra ho retirety? Inona ny olana raha ohatra hoe tonga de hoe hivarotra eto? De tena tompon'ity maty zany de hoy izy hoe alohan'ny hahafatesako re olona hozy maninona hozy raha ohatra tonga de hafindra aminareo e. De firy zany? 17 taona lasa. Nafindra tamiko le izy, za mbola am-perinasa tamin'izany, nafindrany tamiko le izy dia maty izy moa nony avy eo, maty le ramatoa nony avy eo. Itony moa zany an'ny fivondronana, miova ny olona ao amin'ny commune. Le parti politique nitondra tamin'ity mety tsy mitondra indray amin'ny manaraka. Dia miova, dia miova daholo ny staff technique rehetra rehetra, dia ka amin'itony misy le mikatona. Misy zany zao tsena tena herintaona mikatona mihidy eo de iny zany akany any amin'ny fitsarana de akana huissier de avoaka ny entana de omena olona hafa ny entana ny tsena omena de zay vao mba niova le izy hoe misy betsileo nahazo tsena, misy bar nahazo tsena fa merina daholo ny teto teo aloha lasa nolovana le tsena. Za zany zao ohatra hoe rehefa avy eo lasa daholo ny olombelona, lasa koa aho de afindra amin'ny zanako, de le zanako indray rehefa avy eo afindra amin'ny namany na amin'ny zanany, mifanaraka amin'ny mairie, de zay no efa ni-contester-n'ny olona zany teo aloha hoe tsy tokony atao an'izay le izy fa rehefa miala iny olona iny de mba misy liste zany mangataka de ainsi de suite mba zay, de vola be no mi-circule am'le izy, tsy mino nareo. Inona moa zany ny ilazana an'izany amin'ny ariary fa ny tsena hoe tsena ohatran'ity 350 millions, tsy mampino, de hoe ahoana franc zany, franc tamin'ny nazahoana an'ity e, satria ka za mitovy anarana tamin'le bandy directeur, hay le bandy directeur ciblé samy Ramanantsoa, vadin'le ramatoa teto koa Ramanantsoa ny anarany. Ahoana ozy reto Ramanantsoa be dia be reto? Nampiantsoana ahy, inonao io rangahy io? Ah, anarana mitovy a, fa tsy tsinotsinoko, tena tsisy rohim-pihavanana mihitsy aminay io a. Ka administrateur civil ny anankiray, mety angambany misy commission angambany hoa a, satria izy hoe eny ara ozy, fa aloha ara ho atsofokay zao zany vao ho atsofokay ozy, fa mialatsiny am'le enquête, de zay vao nitsofoka le izy. Zay zany no raha hoe mombamomba nytony. 10 taona zany zay zany naretirety a, 10 taona, de ny zanako no hoe teto hoe aloha ara le riny mba hoeto e, de kango moa izy mba misy zavatra hafa nataony, de sady mba mandany andro amovany anahy, de famakina gazety ny ato moa, fa ry zalahy no tena mivary teto. De mba nahafinaritra koa mifandray amin'ny olona be dehibe le eto an-tsena, ary na le olona tena tsy hitako tena 40 taona, 50 taona, mifanena tapoka, de ohatrany lasa tamany e. Vola zany mba nisy kely mba le ho raidraisina kely isan'andro, de zay zany mba ohatrany hoe amin'ny fivarotana maraina amin'ny 6 sasany zay zany, de fa eto a, de za mody aloha am'le maka zafikely amin'ny 3 aho, de mody. Toerana fisotroan-dronono zany zao teto. Pinot noir. 35 000. Any amin'ny birao an'lahy hitako e. Rehefa ireo sisa ve dia andranao alatsinay mbola ma sisa ny ambiny ny andry alatsinay. Fa tsy manan-karena amindreo alahy, tsy mahalala tokoa. Tatazina ay. Mametrahana fotsiny ianao dia hoe alatsinainy. Aiza daholo le commando an'lahy teo? Efa mety mbola miasa. Ny grave amin'itony zany ny zavatra misy aminay, tsisy facture io a. Tsisy facture io aloha, zay ny voalohany indrindra, de tsy fantatrao mihitsy ny tany niavian'io io entana io a. Am'le resaka fisc zany le izy a, mety aminay, tena mety. Fa le fisc sady le tsena efa henjana, ny hoe bonus andrasanao amin'io minime, pour ne pas dire miette, de nefa ny fisc mbola mitambesatra, nefa iny hoentin-drahalahy mitsangatsangana fotsiny teo. De amin'itony tonga de débarquer-n-drahalahy avy any sardine 100 carton, 100 carton, mila firy ianao? Mila de ka ohatran'le navoany reto nigadra une semaine tany, produit de beauté reny, le anina cosmétique reny no hainy zany, nisy anina tany namidin'le ramatoa teto, fa le ramatoa tato vao mametraka amin'ny étagère ohatr'izao, polisy tonga. Zay ny inconvénient zany, tsy fantatrao le raha ohatran'ny tony anie zao e, tony zao bandy efa mba vaniny e, fa de misy eto zao a olona mitondra entana mihitsy a, ilainao ary mora be le izy a, mora tena, de tenté ianao. De za moa za mantsain'ny ankizy hoe raha vao le sainao hafahafa mihitsy, de aza mividy aloha fa tsy manahirana le nenina aoriana. De ny entana vita malagasy ato angamba ny 1% raha misy ny entana novokarina, de avy eo a amidy, de ho jifain'ny mpiara-belona. Ny amidiko eto zany am'izao de 1%. Inona moa ny vary any zany zao no tena hanina eto, fa zay de ny misy produits locaux vitsivitsy. 1% ny entana amidiko zany sisa no avy eto an-toerana, fa de entana farana daholo ny ankamaroany. Tsy tia manjifa ny entana malagasy ve ny anina, sa le kalitao an'le entana malagasy mihitsy no hitsoahan'ny mpanjifa zany e? Ka ino moa, ino zany teny mba apetraka zany iny, apetraka ho antsika ny mpiara-monina iny. Dia ianao zany raha ohatra mividy pavillon ety dia tsy hivaro-damba mihitsy zany raha ohatra hoe hiala aza ao dia misy anankiray hitsofoka fa tsy maintsy PPN zany no amidiny aty. Iny zany an, iny zany efa mba efa voafaritr'le misy article anankiray zany hoe arakarak'le zone ny article ho amidinao. Misy efatra izy eto, ny lamba import na metatra zany na le efa vita, zay ny any amin'ny farany ambony. De mana- de ny manaraka an'io indray an, mpanao asa tanana, ny mpanjaitra, ny mpanao famantaranandro sy ny hein rary a, sy ny petakofehy sy, zay ny ni-classifier-ndrareo azy, zay indray ny eo ampovoany. Ia, mahita an'ireny le olona le manao akanjo mariazy ireny zao nareo any raha any, hein, de amin'iny amin'iny ihany ireny no apetrany fa tsy de zay aty indray zany ny PPN. Azafady a. Ny sakafo zany a, manomboka eto aminay midina, hein, sy zay. Ny ny any zany, ny hena zany ary ambany no nataony, de iny ny fivondronana efa nandamina an'iny. Tsisy problème amiko mihitsy fa hitanao ty, ty zany tokony hiditra, tokony hitanao iny, tokony hiditra any amin'ny farany, de lasa any ilay izy de ty no solotsiko ty raha ohatsy any andraso aloha jereo. De otrino manao an'izay? An? An? Otrino manao an'izay? 20 000 manao an'izay raha soloina. Otrino? 20 000 manao an'izay raha soloina. Ah, lafo be zany kle. Allô? An? Ah, lafo be zany. Nareo zany mandray kiraro tota ireny amboarina sa vidianareo? Vidinay manamboatra zay. Tennis tota ireny. Ireny ty ve ilay arrête? Le vrai ireny. Ilay inona? Le vrai, ay. Zay tsy maka an'ilay sinoa. Ay. Tsara tarehy. Ireny zao 300 000. Ah, tsy adino tompo a. Voaina ohatr'izao mihitsy. Voaina mihitsy no mety amin'ity fa tsy adino ka. Vanille aloha miverina. Misy olona manao. Dia jereo sy aloha ndraiky lao e. Jereo aloha ndraiky lao fa zavatra tsara afaka misafidy tsara. Tonga dia toa misy kelikely jereo aloha ndraiky lao amin'io dia jereo ndraiky lao ilay matsiatsiaka. Jereo aloha ndraiky lao amin'ity. Fefany? Atsasana. Zara atsasana. Inona atsasana? Eny e, le hoe toilette tsy dia tena mba miteny an'izay loatra ny gasy fa misy atokon'olona angamba na classe anankiray miteny an'izay le toilette zay fa matetika WC angambany zany mba ohatran'ny hoe mba inona re ny ilazana an'izany e, mba modéré kokoa le hoe mba ho any amin'ny WC kely aho, hein, mba tsy de mandratra sofina moa. Mba ohatran'ny hoe mba atténuer kokoa le fiteny teo aloha nahazatra, lavapiringa a. Ery ambony ery misy an'le métro, enfin iny moa zany efa le anona taloha efa nahazatra taloha le ery ambony le mitsofoka any ambany any ein. Ein. De iny de mbola misy hatramin'izao, natsaraina, natsaraina moa zany de sady natsarainy no nampitombony. De eto koa nasiana anankiray. Ny ampy aloha tsy de tena hoe ampy loatra fa madio aloha e. Zay fotsiny aloha zany mba hoe mi-privatiser-na le gérance, tsy le ohatran'le taloha intsony fa vao miala le olona de madio. 100 ariary na 100 ariary. Amin'ny resaka sécurité, ny aty moa zany a de le mpanao sinto-mahery no tena misy, efa manao an'izay ezaka ataony ny mpitandro ny filaminana fa tsy mahasakana azy, ary miandahy miambavy ny mpanao an'ireny. Tsy maintsy mba misy approche zany, miala tsiny am'le teny a, atao am'le olona, zay ny ahako, zay zany mba hitako fa mety, fa reny tena antsoina mihitsy izy a, de resahana mihitsy hoe orse a, tena manimba an'le tsena, fa aleo angamba nareo a tena mba any ambadika any no manao an'le fomba fanao, satria le izy a asam-pivelomana ny anareo a, tsy zahay mihitsy ny hanakana anareo hoe aza manao an'io. Fa am'izao fotoana izao raha miakatra any ambony any nareo na midina ary amin'ny farany ambany ary de ny mpangalatra no be dia be noho ny mpividy, de ary fantatra zany, zay aty moa zany de mahalala e, fa efa hain-dry zareo zany fa efa tratra izy, efa ohatran'ny hoe efa repéré zany izy a, de miandry kendry-tohana fotsiny izy hamelezana anao fa tsy izy de manao foana ny asany. Manavinga maitsomaitso. Argot zany a, argot no tena matetika, tsy inona moa filazan'ny any hoe tenin-jatovo sa hoe zay, tsy fantatro na malaza azy zay na ahoana amin'ny teny malagasy a. Tady ho very le tena tenin-drazana, tady ho very a, fa satria zay no ohatran'ny hoe akaikin'ny fon'le olona iresahana, tanora daholo koa moa zany no tena ny ankamaroany e, ny ankamaroan'izao hanina izao, de tsy maintsy milatsaka ianao zany a mba ho cool hozy ny hanina e, aoka aloha fa loaka be, tena noana be mihitsy e, ein. Ka amin'ny lafiny le manimpa teny le izy, iny aloha mazava loatra e, tena very mihitsy ary tena misy zao ny olona de tena tsy miteny afa-tsy argot fotsiny. Teny zany misy hasiny any e, very, very ariny, verin'le argot. De ka ety an-tsena reny no tena, reny no tena be dia be, reny no tena be dia be. Avy any amin'ny faritany avaratra iny na Majunga, za moa de ela ela be no mipetraka tany de mahay tsara an'le fitenenana any de variana, de ohatran'ny na za le miteny an'le fitenenan'le olona avy any amin'iny any iny zany na Sakalava zany na Antakarana, ohatran'ny tiako mihitsy miteny an'le izy zany eto, eto Antananarivo. Tena lany zay fotsiny ve? Tsendrika adinonao zany ny tenin'ny tavaratra. Ah, tsendrika e, tsendrika e. Ya. Mikorana foana anao. Sady tena tiako mihitsy koa mikorana aminazy. Tena tiako. Le accent a, le. Le accent tonique sy le isan-karazany zany tena tiako, ohatran'ny somary anona zay, de na zay zavatra zay fotsiny ara de ohatran'ny. Ery ampita, mivarotra ka, ity hono ividianana kafe ry zareo anie. Kafe hoy izy miel dia kafe ataoko 3000 dia menakely anankiroa. Ianao ihany no maka ny tenanao. 35. Atao firy? Nareo moa France ariary, de 5 ariary sa 25? Le lehibe, le izany. Ito 1500. Ariary? 10 000 dia 25. 1500. Io, raha kely izy Mahazo roa le farilaky iny. Tena tale 24 5 a. Ao. Io. Anankiroa reny. Ty, ay. Oka. Na 24 5 ty. Am'le hoe ariary a sy le franc malagasy teo aloha, nanany sarotra mihitsy, ary za zany zao anisan'ny tena tsy de zatra an'le ariary satria tena nobiazina mihitsy tam'le franc malagasy, de manao divisé par 5 foana de somary sahirana. Ravalomanana zao no tena nananina an'iny a, nampidirina mihitsy tena tao anaty hoe ny unité anina monétaire ny anina de ariary. Ny vahiny indray no mahay an'le ariary ary am'izao a, ny vahiny, fa zay mpivarotra tena somary sahirakirana mihitsy tamin'ny voalohany tam'le izy. Olo io zao misy ataon'ny zalahy hoe tim, io misy atao hein. Iza ny tim amindreo zao? Le maitsomaitso be zany aty. Io zany a logo an'ny ny anina tam'izany, ny logo an'ny Tiako Madagasikara. Ity zany a Ravalomanana tim zao, zay moa fantatry ny mpivarotra rehetrarehetra zany. De le Le vaovao? Le vaovao misy anankiray any ataon'ny le 20 000 ariary indray zany iny zany a VM indray ozy zany ny ary eny e. Misy 15 000 de 17 5. Ihany fotsiny zay olona mandalo ianao zany sy olona hitsetra fa tsy mba hafa ny taloha le hoe raha mba misy zavatra anankiray mba hoe ho any an-tsena de efa mba lany ihany ny tapak'andro ny amin'ny olona satria mahafinaritra ny mandehandeha na ny mijery zavatra zany. Ny antitra efa tsy de tena hita firy aty an-tsena intsony, nefa ireny no tena mba fialam-bolin'ny antitra. Zany rehetrarehetra zany mahatsena ny tsena. Where has the former magic of the old Friday market gone? Dia regny eny akandriny ty. Ravinkazo ahodin'olo complet, tsy hoe ankizy kely raharahan-dolo na hoe trano misy lolo, dia ity dorana, dorana ity atao donako ao an-trano, dia dina ny trano dia avy eo vahana dia tonga dia miara-mivoaka amin'iny ny lolo. That's it, a total talisman to ward off evil spirits. Maybe that's what I need to alleviate my aesthetic shock on rediscovering this patrimony, swamped in cheap products and floundering in uncertain changes.